Mariky ny fifaliana dia nimolotra amintsika faly izahay satria tafaraka finaritra aminao mpanaraka ny fandarana mahereza mahatanjah indray ho amin'ny ity anio ity ka dia atolotra ny fiarabana tononona ihany koa ny firaritsoa zanam-pandarana mifandimby no atolotra anao eto fa anisany tena mivohitra dia ny fampaherezana izay hoentiny Ray aman-dreny pastora Ratsara Sotra Paola ho anao any tokantrano any dia ny eto ampiandohana ary dia manasa anao izay anaraka izany eto hatramin'ny farany. Farehetrany tavona amintsika rehetra tokolasy tompoko vavy mamy miaina mbola resaka rano ihany resantsika vetantsika tamin'ny farany hoe rano ray sasany ka hatramin'ny 2 litatra isan'andro no tokony sotroina fa karazana rano manao no tokony sotroina rano tsotra tsy misy siramamy avian'ireo mandeha rano madio rano tsotra tsy misy siramamy zany hoe tsy jus zany tsy ronono zany tsy kafe zany tsy dité zany tsy ranomboankazo zany fa rano tsotra tsy misy siramamy io dia tsy maninona na mangatsika na mafana fa arakaraky ny fahazaranao ihany izy io fa ny tsy de tsara zany dia le glacé be iny zany lasa mampiasa ny vavony iny mahatara fandevonan-kanina iny mety nimba vavony iny andreraka azy raha toka izay foana ny fahazaranao misotro rano glacé na mangatsika be na avy anaty frizidera izay ary tsy mamay be ihany koa satria ny rano mamay be dia mandoro ny lalakanina misy mantsy reo hoe ngamba mety fahatorana ny coronavirus ohatra dia hoe ataova may be ny rano ka raha mamafana be loatra kosa izy dia andoro ny lalakanina misy koa ny zatra mana fahazarana misotro tete mafana be fa hoe mangatsiaka ny andro anaty ririnina zany tsika zao dia hoe ataova mafana be le mandoro lalakanina izy ireny ary tamin'ny fikarohana maro natao tamin'ny firenena matanjaka sy firenena ivelany ihany dia misy firenena izay betsaka ny olona tratra ny cancer ny lalakanina izao fazy zany noho ny fahazarana misotro dité mafana be loatra eo amin'ny andavanandro rano tsotra tsy misy siramamy tsy mangatsika be tsy glacé zany tsy mamay be ary tsy asiana ravin-javatra enao mba asiana kely ravina dité asiana ravina mba mamanimanitra kely tena tsara zany dia izy rano tena madiodio iny fa zao kosa atao voazantoka tsara mifahadiovana satria rano madio nylay vatantsika ahafahany manao ny asany efa nambarantsika tany aloha rehetra manadio ny loto manampy an'ireo taova isan-karazany amin'ny vatantsika mba hanao ny asany ara-dalàna tsara dia mahasotoa misotro rano ray sasany isan'andro ka hatramin'ny 2 litatra rano tsotra tsy misy siramamy dia manatenantsika anao fampiarana izay indray aloha zatozandroany amanaraka indray veloma tompoko. Zay matoky ny tompo dia ho velona na dia sarotra zany lala ka le maro ireo fisedrany eny an-dalan-kombana fizay mino ny tompo tsy misy aiay azo antokany fitantanany soa izy tsy mba mandao ninona manjo aza matahotra eny aza manay matoky reny tompo vonjeny anao ento eo amin'iny andin-tsaina mpanay ireo enta mavesatra sy olana aza mety ho kivy na ho ketraka apetrao amin'ny izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao zay
matoky ny tompo mandresy atrany nandeha maro ireo fandrika eo aloha na niady atao fiainana mankalao mandreraka fo mankararilo miala elo tomany ny ankasony tany mila tsy hozaka fitsapany zany aza mata otra eny aza manay matoky reny tompo mpandresianao ento eo amininy andinjaina mpanay ireo entamave satra sy olana aza mety okivy na oketraka apetrao aminy fizyanafakanao ento eo amininy andinjaina mpanay ireo entamave satra sy olana aza mety okivy na oketraka apetrao aminy fizy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao. Izy anafakanao. Fiarabana no atolotra antsika rehetra ny isan-tokantrano any ka Andriamanitry ny fiadanana ny omba antsika rehetra ka ty fotoana izay iarantsika ity dia fotoana atonga antsika ahery ao amin'ny tompo, atonga antsika azo tanjaka, azahoana mamakivaky an'izao fiainana izao. Nandritra ny fotoana misimisy izay dia nandinika isika ny amin'ny tsiambaratelo ny tokantrano, ny fianakaviana sambatra, ankohonana mirindra, izany ny mitarigetratsika ary raisitsika avy amin'Andriamanitra izany. Ny toromarika, ny filamatra, ny taridalana izay omen'Andriamanitra avy ao amin'ny teniny dia fahazavana ho antsika izany, azahoana mamakivaky an'izao fotoana izao. Tamilasa isika riavana dia nandinika ny amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny mpivady. Tena ilaina tokoa izany raha tiana ny ananana tokantrano sambatra. Fifandraisana misy amin'ny lehilahy sy ny vehivavy ao tokantrano ao. Tsara dia tsara izany kanefa tsy ampy. Ilaina ihany koa ny fifandraisana misy eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Koa manomboka amin'ity androany ity indray izany amin'ity fotoana ity dia andinika indray isika ny amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Mampalahelo manko fa misy ihany koa ny olana amin'izany zavatra izany. Ary araka ny voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra azy, raha milaza ny amin'ny andro farany ny Baiboly dia zao no fanambarana. Ao amin'ny Timoty 2:7, ny andininy 1 sy ny 2 dia zao no voalaza amin'ny anaran'ny Tompo. Fa aoka ho fantatrao izao fa any amparany any dia hisy andro mahory, andro mampitebiteby araka ny voalaza ihany koa raha jerena ny teny fototra. Ny andininy 2 ry havana, fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavona, miteny ratsy, dia eto le izy tsy manohy raisy reny. Tsy manohy raisy reny. Izany hoe misy olana zany amin'izao andro farany izao, amin'izao taranaka iainantsika izao, misy olana amin'ny ankapobeny. Mampalahelo izany zavatra izany eo amin'ny fifandraisana amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola maro ihany koa ireo izay manana fifandraisana tsara raha jerena ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Fa maro ihany koa ireo izay sahirana mihitsy amin'izany fifandraisana misy eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka izany. Izany hoe eo amin'ny fitaizana, eo amin'ny fanolokoloana azy ireo fifandraisana.
koa ilaintsika ny manokana fotoana azahoana manatsara n'izany, azahoana mitsabo zany aretina izany, satria antoka lehibe zany atonga ny fianakaviana, atonga ny tokantrano iaina amin'ny firindrana eo ambany fitarian'Andriamanitra. Ry hava-malala, isika dia andinika ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra momba n'izany. Ary zay ny mahafaly ry havana, satria ny baiboly izay ny ampelantanantsika, io baiboly io dia ny tenin'Andriamanitra mihitsy no milaza ny amin'izay tokony atao mba azahoana mitsabo izany aretina izany, na manatsara an'ireo izay manana fifandraisana sahady, satria ilaina manko ny mitombo mandrakariva. Aoka antsika tsy eritreritra hoe ny efa mety. Tsy ry havana, misy foana ny fomba hanatsarana an'izany, na isoroana aza, misoroka ihany koa zava-dehibe zany zavatra izany. Misy zany efa ao anatin'izany olana izany, amintsika amin'ny teniteny zao, dia efa misy zany olana izany, misy tokantrano izay efa sahirana mihitsy eo amin'izany fifandraisana misy eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka izany. Ary ireo izay manana fifandraisana tsara dia mbola vao mainka atsaraina mihitsy aza zany zavatra izany, satria izany dia mahatonga fifaliana, mahatonga fifandraisana tsara ao amin'ny tokantrano, amin'ny ankohonana ray manontolo mihitsy. Koa eo anatrehan'izany zavatra izany dia ilaintsika ny mahafantatra ny tsy ambaratelo ny fifandraisana misy eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Inona ny tokony atao? Alohan'izany nefa dia ilaintsika aloha ny horesy lahatra ny amin'ny hoe avy aiza moa ireo ankizy ireo taranaka izay nomen'Andriamanitra antsika, avy aiza? Andeha andinika isika ny tenin'Andriamanitra, ry ampendohana mihitsy ao amin'ny Genesisy toko voalohany ry havana. Ao amin'ny Genesisy toko voalohany, raha namorona ny Adama sy Eva Andriamanitra, araka ny voalaza amin'ny 7:20, ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Ary eto voalaza amin'ny 20:20, ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe marofara sy miabetsa ary mameno ny tany. Marofara zany hoe aoka hanana taranaka fara sy diby. Zany hoe Andriamanitra dia nitsodrano any Adama sy Eva, nitsodrano vady voalohany mba hananjanaka, hanana fara sy diby. Zany hoe ny fananana fara sy diby dia avy amin'Andriamanitra. Efa mazava zany zavatra zany fa ilaintsika ihany ny amerenana an'izany, ampatsiahivana an'izany, satria misy akony zany eo amin'ny fifandraisana misy amin'ireo ankizy sy isika, ny atonga zany farisendahatra izany ho lalina dia lalina, fa hoe ireo ankizy ireo dia avy amin'Andriamanitra. Andriamanitra mihitsy no nanome ireo ankizy ireo fara sy diby. Ary zany dia mbola amafisina ary amin'ny Salamo 7:20. Amin'ny Salamo 7:20 dia misy fanamafisana an'izany, ary mazava dia mazava mihitsy ny fanambarana eto. Vakiko amin'ny anaran'ny Tompo izany. Salamo 7:20 ary ny 9:1. Indro lova avy amin'ny Jehova ny zanaka maro, tamby ny ateraky ny kipo. Zany hoe lova avy amin'ny Jehova ny taranaka. Ny fara sy diby ry havana dia lova avy amin'ny Jehova izany. Zava-dehibe zany. Andriamanitra mihitsy no nanome ireo ankizy ireo avy amin'Andriamanitra, fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. Ary ao amin'ny Isaia toko 9, Isaia toko 9 ary ny 12:20, safady. Ao amin'ny Isaia toko 9 ary ny 12:20 no ahitantsika an'izao teny manaraka izao. Fakitsika amin'ny anaran'ny Tompo izany.
amin'ny Isaia toko fahavalo no jerevantsika zao ary ny andininy fahavalo amby folo. Ino indray ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra nentina amafisana an'izany teny lehibe famarinana lehibe izany mba hanampy antsika ray aman-dreny eo amin'ny fitaizana, eo amin'ny fikolokoloana an'izany fifandraisana izany. Toko fahavalo ary ny andininy fahavalo amby folo. Vakiko izany amin'ny anaran'ny Tompo. Zao ny voalaza eto: indreto izaho sy ireo zaza nomeny Jehovah. Indreto, ny tapany voalohany zany, indreto izaho sy ireo zaza nomeny Jehovah. Izany hoe ireo zaza dia nomeny Jehovah amintsika. Lova avy amin'ny Jehovah izy ireo. Ary fanomezana lehibe. Ireo ankizy na ireo tanora zay miaino an'izao fandarana izao, aoka ianareo tsy eritreritra ny amin'ny zany ho an'ny ray aman-dreny ihany fa izay dia tsy voakasika izany fampianarana izany. Tsy rakizy malala, ry tanora malala, ianao koa dia voakasika izany. Satria nahoana? Mba jereo ange, ianao zao dia fanomezana avy amin'Andriamanitra. Lova avy amin'Andriamanitra. Izany hoe sarobidy ianao. Manana ny vidiny lehibe eo anatren'Andriamanitra. Ny fahatsapana fa isika izao dia avy amin'Andriamanitra. Ianao ankizy, ireo tanora dia avy amin'Andriamanitra. Andriamanitra mihitsy no nanome. Tsy zava-dehibe ve izany? Ny fanomezana na ny cadeau nge zava-dehibe, mariky ny fitiavana izany. Raha misy olona zay tiatsika, raha ohatra ka makalaza ny tsingeritaona naterahana na misy zavatra manokana dia omentsika fanomezana. Ary zany fanomezana izany dia manana ny lanjany, dia lanjany tokoa. Eo aloha le hoe lanjany zava-dehibe, ny tomba ambidiny zany, mety ny vidiny angamba. Fa izao ny tomba ambidiny dia miankina ihany koa any amin'ilay mpanome. Raha ohatra ka olona tena tiatsika, akaiky ny fotsika, nanome an'izany fanomezana izany, dia izao vao maika manana ny lanjany sy ny masarobidy aza izany fanomezana izany. Ka izao, Andriamanitra no nanome an'izany. Koa Andriamanitra dia lehibe. Andriamanitra tiatsika. Koa dia tokony ho raisina manana ny lanjany sarobidy izany fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. Satria ny fanaovana tsinitsinina an'izany fanomezana izany dia fanaovana tsinitsinina ihany koa an'ilay nanome azy. Izany dia efa manampy antsika ihany, manampy ny ray aman-dreny izany, manampy ireo ankizy izany, manampy ireo tanora izany. Eo an'ity hoe fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ity. Koa dia voalaza zany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra ireo ankizy ireo. Ianareo ankizy, fanomezana avy amin'Andriamanitra ianareo. Ianareo tanora, fanomezana avy amin'Andriamanitra ianareo. Sarobidy, tsy hoe zava-pona akory, na hoe tsy misy vidiny akory ianareo, tsia. Fa Andriamanitra mihitsy no nametraka an'izany tombam-bidy lehibe izany. Koa izany dia manampy antsika tsiraray avy. Koa dia mazava arak'izany. Ny mazava-dehibe ny atao hoe fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Zava-dehibe izany satria araky ny voalaza. Voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny Jakoba toko 4, ny andininy 7:20. Dia lazaina fa sakaizan'Andriamanitra i Abrahama. Izany hoe naman'Andriamanitra ankaiky i Abrahama. Mahafinaritra ny mieritreritra an'izany. Izany hoe tena akaiky an'Andriamanitra i Abrahama. Koa izao, raha makany amin'ny testamenta taloha isika, dia hita ny antony anankiray mahatonga n'izany atao hoe fifandraisana akaiky dia akaiky nisy tamin'ny Abrahama sy Andriamanitra izany. Taditsika angamba ilay voalaza ao amin'ny Genesisy. Ao amin'ny Genesisy toko 19, dia misy tantara ao izay fantatsika tsara. Tantara ny amin'ny
andravana sy nandravana ny sôdôma sy gômora. Zao ndray ny fanambarana eto andenge ho fakafaka itsika izy io fa misy akony lehibe zany misy heviny mafonja izany eo amin'ny loahevitra zay dinitsika ty androany ity. De zao ao amin'ny toko 7 raha nilaza zany nilaza Andriamanitra ny amin'ny planina ny amin'ny andravana ny sôdôma sy gômora. De zao lazany ny Abrahama izany. De zao ny voalazany eto amin'ny andininy faha 9. Dia nitsangana ireny lehilahy ireny ka niala teo de nitsinjo any Sôdôma ary Abrahama niaraka taminy anatitra azy. De zao ny voalaza amin'ny andininy faha 17 ry havana, eny ho tsara. Ary Jehova nanao hoe afeniko amin'ny Abrahama fa zay ataoko. Zany hoe tena tsara de tsara mihitsy ny fifandraisana misy tamin'ny Abrahama sy Andriamanitra. Ka izao ohatra ny sahira-kevitra amin'ny fomba fitenin'ny olombelona moa zany, Andriamanitra manao hoe afeniko ve ny amin'izay ataoko andravana an'ireo tanàna ny Sôdôma sy Gômora ity sa ho lazaiko? Raha ohatra ka lazaiko azy de nahoana, inona ny mety fihetseham-pony ao anatren'izany? De ohatra ny hoe manana namana akaiky zany de misy zavatra tianao atao de hoy hoe manahirana raha olo-kafa no ahenony an'izany zavatra izany, alao ihany aloha lazaina. Zany hoe misy an'izany fifandraisana izany. Ary inona ny voalazan'Andriamanitra ny amin'ny antony izany fifandraisana akaiky de akaiky izany? Ny andininy manaraka ry havana dia milaza ny andininy faha 18 fa Abrahama ho tonga firenena lehibe sy mahery tokoa ary aminy ho itahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ary ny andininy faha 19 milaza an'izao fa efa nifidy na nahalala, efa nifidy azy aho mba handidiny zanany sy ny taranany mandimby azy hitandreman'ireo ny lalàn'i Jehova anao zay marina sy mahitsy mba hitondran'i Jehova amin'ny Abrahama izay efa nilazainy taminy. Zany hoe anisan'ny antony mahatonga n'izany fifandraisana akaiky de akaiky izany dia ny fanaovany Abrahama ny andraikitra izay nomen'Andriamanitra azy. Inona moa zany andraikitra nomen'Andriamanitra azy zany? Dia ny fitaizana ireo ankonany, ireo farasy dimby, fitaizana, fanolokoloana azy ireo. Zany hoe fanatsarana ny fifandraisana misy amin'ny Abrahama sy ny ankonany. Zany dia mampiseho fa zava-dehibe eo anatren'Andriamanitra ity fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ity. Ary amin'ny Malaki. Ao amin'ny Malaki toko 7 de zao raha milaza ny amin'ny andro farany, voalaza teo tary amin'ny Timoty 2 taditsika tsara ny andininy toko 7 de lazainao ny andininy 2 ny amin'ny hoe anisan'ny famantarana amin'ny andro farany amin'ny fiavian'i Kristy fanondrony dia ny amin'ny hoe tsy fanoavana ray aman-dreny. Ka izao Andriamanitra de tsy mijery fotsiny manao hoe avelo am'izao, fa zao misy vahaolana izay tian'Andriamanitra entina amin'izany. Atonga an'izany mba hiena ho tsaboana zany aretina ratsy de ratsy izany. Satria zao ny voalaza ato amin'ny Malaki toko 7. Ao amin'ny Malaki toko 7 ry havana, ny andininy faha 13 sy ny andininy faha 14. Zao ny voalaza vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Indro izaho aniraka ny limpaminany ho aminareo. De tsy mbola tonga ny andron'i Jehova, io zany le hoe andro farany io, amin'ny andro farany, andron'i Jehova, izay lehibe sady matahotra. De zao ary, inona no andraikitra? Lehibe zay tian'Andriamanitra ho tanterana. Ary izy ampody ny foniny ray eo amin'ny zanaka, ary ny foniny zanaka ho amin'ny rainy. Fandrao ho avy aho amely ny tany amin'ny fandringanana. Zany hoe Andriamanitra zany dia manana planina mba azahoana mitsabo, manarina
an'izany fifandraisana efa marefo izany, fifandraisana zay efa simba izany, dia ny amerenana indray, amerenana indray izany fifandraisana izany. Izany de maneho fa zava-dehibe eo anatren'Andriamanitra ity fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ity. Tsy ny fifandraisana misy amin'ny mpivady ihany akory, ray reny, fa ny fifandraisana ihany koa, fifandraisana ray aman-dreny amin'ireo zanaka de tena manana ny lanjany tokoa eo anatren'Andriamanitra. Ny fikolokoloana, ny fitaizana ireo ankizy dia zavatra sarobidy eo mason'Andriamanitra izany. Koa izao, araky ny fanambarana ao amin'ny Timoty, zao no voalaza ny amin'ity hoe mazava-dehibe ao amin'ny Timoty voalohany, toko 5:5-9. Zao ndray ny fanambarana, raha izany no mazava-dehibe ny fitaizana, raha izany mazava-dehibe ny fifandraisana misy eo amin'ny ankohonana, de zao no fanambarana ao amin'ny Timoty voalohany toko 5:5-9. Malasa eritreritra ity fanambarana ity. Fa raha misy tsy mamelona ny azy, indrindra fa ny ankohonany, de fa nanda ny finoana izy, ka ratsy noho ny tsy mino aza. Izany hoe, raha ohatra zany ka atao antsirambina ny fikarakarana ny ankohonana eo amin'ny lafiny ara-pivelomana ary indrindra eo amin'ny lafiny ara-panabeazana, de zao araky ny voalaza eto, de ratsy noho ny amin'ny tsy mino izany olona izany, ohatrany tsy mpino zany, satria zavatra goavana adidy lehibe eo anatren'Andriamanitra izany. Koa izao ry havana, eo anatren'izany rehetra izany, de aoka ho fantatra ary ho resy lahatra isika ny amin'ny mazava-dehibe ny fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka, ny amin'ny tomba ambidy ny masarobidy ireo ankohonana ireo, saropady izany, satria Andriamanitra mihitsy no nanome lova avy amin'Andriamanitra, ary izy ireo dia zanak'Andriamanitra. Koa zay zavatra rehetra ataontsika zany amin'izy ireo dia nataontsika amin'Andriamanitra. Ary ho anareo ankizy tanora, de tadidio fa tsy olo-olom-pona ianareo, fa lova avy amin'ny Jehova. Andriamanitra mihitsy no nanome anareo ny ray aman-dreny. Mbola nidinika ny amin'ny andraikitrareo isika, fa ny amin'ny androany ity de zao fotsiny ny tadiditsika. Avy amin'Andriamanitra reo ankizy, ianareo avy amin'Andriamanitra, ary ho atsika ray aman-dreny de aoka ho raisina izany, ho raisina zava-dehibe tokoa eo amin'ny fiainana. Ho an'ireo zay efa manao an'izany, de zao aoka ho tohizana hatrany izany, aoka vao mainka alalinina aza ny fitiavana azy ireo, ny fikolokoloana azy ireo, satria avy amin'Andriamanitra. Fa ho an'ireo zay ny alaim-panahy kosa, nanao antsirambina an'izany, na ohatrany tsy de tena nandray an'izany ho tena zava-dehibe, ry havana, tonga ny fotoana izay anarenana an'izany zavatra izany, ka mba andraisana fanapaha-kevitra ny amin'ny hoe reto taranako ireto dia avy amin'i Jehova, ary ilaiko ny manolokolo azy ireo, satria izany ny fototra lehibe eo amin'ny fanabeazana, eo amin'ny fitaizana, de ny fahatsapana fa izy ireo de avy amin'Andriamanitra, manana tomba ambidiny lehibe ary adidy masina izay nomen'Andriamanitra antsika ny fanolokoloana ireo taranaka ireo. Koa izao ary, samy manao zay tokony atao avokoa isika rehetra, samy miezaka
eo ambany fahasoavan'andriamanitra, mbanao zay azo atao rehetra atonga an'izany ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika, ny fanolokoloana an'ireo ankizy ireo ary ny fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ireo taranaka. Angataka isika mba anampian'andriamanitra antsika atonga an'izany ho tanteraka satria tsy vitany ny herin'ny tenantsika. Vavaka risika raio mangataka anao zahay, ampio izahay mba hatsapa fa ianao mihitsy ny nanome an'ireo ankizy ireo. Meo anay ny fahatsapana fa adidy lehibe tombontsoa sady adidy masina izany. Omeo hery izahay, azahoana manatanteraka an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.